ho any amin'ny ilany atsinana nosiny kosa tsika ao anatin'ny vavaon'ny toe-karena nandritry ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ilay etsika vitrine natao Thomasina izay nikarakarain'ny Media Consulting moa no nandraisany ireo sehatra tsy miankina eo ihany koa ireo azo atao hoe manana anjara toerana goavana ao anatin'izay sehatra ny toe-karena ao Thomasina izay anjara tao anatin'ilay etsika goavana no tanterahana tao Thomasina renivohitra Betsimisaraka samy nanambara moa ny rehetra tao anatin'ny fandraisana anjara fa vonona anandratra avo ny toe-karena ny Madagasikara ny farana androany moa izay etsika izay natao indrindra mba hanomezan-danja ny toe-kareny faritra ny etsika vitrine économique de Thomasina no tanterahana teto amin'ny avenue Thomasina nanomboka ny anakamisy lasa teo ary amin'ny maharenivohitra ara-toe-karenan'ny Thomasina no nosafidianana ity toerana ity ho an'ny etsika raha ny voalazan'ny tale général ny Media Consulting. Mpandray anjara maro no nampirantina nandritra ity etsika ity manomboka amin'ny fitrandrahana hatramin'ny banky sy ny asa fiantohana ary mandalo amin'ireo asa-pamokarana. Ny Premier Ministre lehibe ny gouvernemanta izay nanome voninahitra ny lanonam-panokafana dia nilaza fa tena fitaratra amin'ny ezaka izay atao ny tanànan'ny Thomasina. Hita fo fitaratra marina tamataviny any e. Fitaratra satria fitaratra agnambarana ny ezaka natao ary ny mbola hatao amin'ny fampiroboroboana ny ara-toe-karena eto amintsika keto. Ny Premier Ministre lefitra misana ny ekonomia sy ny indostria izay niany etsika dia nanamafy fa saika variana amin'ny resaka politika ny rehetra ary tokony ezahana jerena ny fomba fanatsarana ny toe-karem-pirenena. Ity vitrine ity araka andresaka ty dia manana ataoko hoe spécificité mihitsy noho ny ataoko hoe zavatra miseho amin'izao fotoana izao raha ho jerena dia variana amin'ny resaka politika fotsiny ny olona rehetrarehetra fa na dia eo ary zay misy problème politika zay ny ezahana zany amin'ny département mesialy mba mijery manokan'andro mijery ny fomba rehetrarehetra ahafahana manatsara le situation économique de Madagascar. Anisan'izany tonga tampoka ny Media Consulting nanontany ny hevitra hoe za hoe ahoana ny raha ohatra zay hanao ny zavatra ny Tamatave. Rariny sy tsara Tamatave satria Tamatave ny port premier port ny Madagascar ary efa nisy koa slogan économique natao teto hoe capitale économique de Madagascar. Fa zao zavatra zao zany mampiseho amin'ny vahoaka malagasy fa dia misy fomba ahafahana manatsara ny situation économique de Madagascar. Dia io zavatra hitantsika zao mampafantatra koa ny vahoaka malagasy koa fa na dia misy ary ny problème politika aza atao ihany manatsara ny situation économique de Madagascar. Mahery ny efapolo ny mpandray anjara amin'ity etsika ity ary anisan'ireo liana manokana tamin'ny etsika ankoatra ireo mpandrarasy ny olon-tsotra ny ankizy mpianatra.